fanetretena feno no ahatongava amin'ny mpamonjy atsika. Rehefa tanteraka ny fotoanan'Andriamanitra dia nitsimbatika ny tantaran'ny zanak'olombelona satria niseho ny voninahiny dia ny zanak'Andriamanitra no tonga nofo ahatanteraka ny famonjena. Inona moa ny antony nanirahan'ny zanaka tetỳ an-tany? Hamonjena ny rehetra amban'ny lalàna sy ahatonga azy ho zanaka, arak'izay hitantsika eo amin'ny Galatiana 4:4 sy 5 manao hoe: fa rehefa tonga ny fotoan'andro dia nirahin'Andriamanitra ny zanany, nateraky ny vehivavy, nateraka tao ambanin'ny lalàna, hanavotana izay ambanin'ny lalàna mba handraisantsika ny fananganananaka, ary ihany koa handravana ny asa maizina. Araka ny hita ao amin'ny Jaona 1:7 manao hoe: izao no nisehon'ny zanak'Andriamanitra dia ny handrava ny asan'ny devoly. Tanteraka tao amin'ny Jesosy Kristy ny fanantenana, izy ilay andrianan'ny fiadanana, izy ilay fahatsarana maneho ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Jaona 4:5. Ry namako, ry havana malala ao amin'ny Tompo, na inona zavatra lalovanao ankehitriny, na fampahoriana, na fahantrana, na fifandirana, na fahadisom-panantenana, aza mety andairan'ny herin'ny maizina ka hilatsaka ao anatin'ny famoizam-po, aza milavolefona na oviana na oviana, satria Jesosy efa nandrava izany hery izany, ary tsy hamelanao eo am-pelantanan'ny devoly izy raha mino sy manaiky azy ianao. Ndao ary isika hiara-handinika sy hitodika ao an-tranon'omby. Tao ilay zaza feno fitiavana, izy ilay ilaintsika ho amin'ny fandresena ny fiainana eto amin'izao tontolo izao dia Jesosy Kristy izany. Dinio sy fakafakao tsara ny fonao raha efa tena ao amin'ny Jesosy ianao. Imanoela maminay, tongava ameno ny fonay. Ira ho ventsony ny antsan'ny foloalindahy ho fideranan'Andriamanitra sy ho fahaterahan'i Jesosy Kristy atam-pontsika. Gloria, shout to God, look at the world, silent night, glory to the newborn King. Il est né le divin enfant, ding dong merrily on high. We wish you a Merry Christmas, antsom-pamonjena, Kristy mankatia, Alleluia. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra dia mihaino finaritra tompoko.
you go. Tell it on the mountain, Lord, that Jesus Christ is glory, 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 that Jesus Christ is glory, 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 that Jesus Christ is Lord. Mountain, Lord, over the hills and everywhere, why don't you go? Tell it on the mountain, Lord, that Jesus Christ is Lord. Go and mountain, Lord, over the hills and everywhere, why don't you go? Tell it on the mountain, Lord, that Jesus Christ is glory, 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 that Jesus Christ is glory, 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 that Jesus Christ is glory, glory, glory to the newborn King. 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 We're singing glory, glory, glory. Newborn King. Il est né le divin enfant, jouez au bois, résonnez musette. Il est né le divin enfant, chantons tous en avènement. Depuis plus de 4000 ans, nous le promettent et les prophètes. Depuis plus de 4000 ans, nous attendons cet heureux temps. Il est né le divin enfant, jouez au bois, résonnez musette. Il est né le divin enfant, chantons tous son avènement. Ah, qu'il est beau, qu'il est charmant, ah, que ses grâces sont parfaites. Ah, qu'il est beau, qu'il est charmant, qu'il est doux, ce divin enfant. Il est né le divin enfant, jouez au bois, résonnez musette. Il est né le divin enfant, chantons tous son avènement. Une étable et son logement, un peu de pain et sa couchette. Une étable et son logement, pour un Dieu quel abaissement. Il est né le divin enfant, jouez au bois, résonnez musette. Il est né le divin enfant, chantons tous son avènement. Ô Jésus, ô tout-puissant, tout petit enfant que vous êtes. Ô Jésus, ô tout-puissant, régnez sur nos enterrements. Il est né le divin enfant, jouez au bois, résonnez musette. Il est né le divin enfant, chantons tous son avènement. Ding dong, merrily on high, in the bells are ringing. Ding dong, verily the sky is riven, angels singing. Gloria, Hosanna in excelsis. Gloria, Hosanna in excelsis. In so
here below, the steeple bells still swinging, and E-O, by priest and people singing. Gloria, Hosanna in excelsis. Gloria, Hosanna in excelsis. Pray you dutifully plan your marching chant, ye ringers. May you beautifully run your rhythm song, ye singers. Gloria, Hosanna in excelsis. Gloria, Hosanna in excelsis. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas And a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your King. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us a figgy pudding. Now bring us a Bring us a figgy pudding. Now bring us a figgy pudding. Somebody. Good tidings we bring to you and your King. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we are like figgy pudding. For we are like figgy pudding. For We are like figgy pudding. so bring some more tea. Good Tidings we bring to you and your King. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. And we want until we got some, and we want until we got some, and we want until we got some, so bring some more tea. Good tidings we bring to you and your King. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year, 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 a Happy New Year. Somebody
Jesús aze izirek no Messi zakati amnu zakaini nuhuni amino fenu fane gentena si fitiavana mamwe mananzu anote soyangi Outside
Sia mundianao very sanatria ny anameloko raha tsy aby natao ko malaky mivolana toky voadiny ihany hoe manao Jeso vokoanjakao
misaotra an'Andriamanitra tsika ry havana ny fahatanterahany ny fanompompivavahana dia ankasitrahana koa ny tsampana tanora tamin'ny fanatanteran'izy ireo ny anjarany tamin'ity herinandro sambatra ity. Dia mialohan'ny anolorana an-tsodrano dia efa patsiahivana hoe sampana fifoazana no mitarika ny fanompompivavahana ara-pitso ny hira zany no ataontsika 7:40 ny andiny voalohany sy ny faharoa eo am-pitsanganana mialohan'ny anolorana an-tsodrano 7:40 ny andiny voalohany sy ny faharoa. Zay atolotra anareo amin'ny anaran'ny tompo fiadanana ho an'ny rahalahy ary fitiavana mba amin'ny finoana avy amin'Andriamanitra raisy Jesosy Kristy tompo ny fahasoavana eo amin'izay rehetra tian Jesosy Kristy tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levina. Amen. Mahazo toerana manaova vavaka mangina. Man'Andriamanitra ireriana ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina.